Fa isan'ny hetsika ara-pinoana hisongadina kosa moa atsy ho atsy ny fampisehoana izay iarahana amin'ireo mpihira ara-pilazantsara maromaro izay karakarain'ny Kick Off Mada moa izy ity, fikambanana Kick Off Mada, izay fampisehoana nampitondraina ny lohateny hoe "Tsy misy hasaraka antsika amin'ny fitiavana". Hiresadresaka indrindra an'izay ary isika eto amin'ny fampahalalam-baovao, handraisantsika ny vahiny ihany koa izay tsy iza fa Ramatoa Kely Rabetrena Tiana, izay mpikambana eo anivon'ny Kick Off Mada, mpikarakara an'izay fampisehoana izay. Dia faly miarahaba anao izay. Ie, faly miarahaba ny Tiana Soa, dia faly miarahaba ny mpijery ny vaovaon'ny MATV ihany koa. Alohan'ny hidirantsika aloha hiresadresaka mikasika an'izay fampisehoana hoe "Tsy misy hasaraka antsika amin'ny fitiavana" izay, amin'ny fitiavana izay, dia tsy aloha ampahafantarina kely fohifohy mikasikasika ny Kick Off Mada. Inona moa izay fikambanana izay? Ie, ny Kick Off Mada dia vondrona tanora kristianina avy amina fiangonana sy fikambanana kristianina isan-karazany, resy lahatra ny amin'ny fitoriana ny filazantsara any amin'izay anirahan'ny Tompo, dia indrindra moa izany manokana amin'ity taona ity mandritry ny Coupe du monde any Brésil. Tanora gasy zany izy ireo. Tanora gasy. Hiresaka mikasika an'ilay fampisehoana isika hoe "Tsy misy hasaraka antsika amin'ny fitiavany", lohateny fampisehoana izay somary hafakely. Inona ny fonosin'izay lohateny izay? Dia ahoana moa zany hoe ohatry ny ahoana zany izay fampisehoana izay? Dia iza daholo moa zany ireo mpanakanto handray anjara ao anatin'ity fampisehoana ity? Ie, nampitondraina ny lohateny hoe "Tsy misy hasaraka antsika amin'ny fitiavana" ilay rindran-kira, satria zany hoe mahatsapa izay hoe ao anatin'ny henjikenjika isan'andro, ao anatin'ny mety hoe tsy fandriampahalemana, ao anatin'ny mety ihany koa hoe korotana madinidinika amin'ny fiainana andavanandro, dia tena tsapanay hoe ilaina ny mampatsiahy ny rehetra hoe tsy miova ny fitiavan'Andriamanitra, dia tsy misy mahasaraka ny tsirairay izay miankina amin'Andriamanitra amin'ny fitiavany ihany koa. Iza avy ireo mpanakanto handray anjara ao anatin'izy ity? Misy anankiefatra ireo mpanakanto handray anjara ao anatin'ny rindran-kira ny Ampifitia. Misy moa izany ny mpanakanto efa fantatsika toy ny Ampifitia sy ny tarika Mialy Rakotomamonjy. Dia misy koa ireo mbola tsy fantatsika toy ny groupe ny Sedera, dia Steph Rambi. Rahoviana moa izy io no tanterahana ary aiza? Amin'ny sabotsy fahatelon'ny volana mey izao izany no tanterahana ny rindran-kira ao Antsahamanitra ilay izy, manomboka amin'ny 2 ora tolakandro. Misy antony manokana ve ny antony hoe nanaovana an'ity fampisehoana ity, nanaovan'ny Kick Off Mada an'ity fampisehoana ity? Ie, marihana eto moa izany fa ireo tanora mivondrona ao anatin'ny Kick Off Mada ireo izany dia missionnaire, ohatran'ny hoe missionnaire izany izy ireo, dia mianto-tena izy raha ho any Brésil izay, handeha hitory filazantsara izay, dia anisan'ny hetsika izany izy ity. Ny tena moa izany amin'ny maha mpikambana ao amin'ny Kick Off dia anisan'ny hetsika karakarain'ny tenanay izany ilay izy ho fanohanana an'izay fitoriana filazantsara izay. Misy vidim-pidirana izany? Tsy misy ny vidim-pidirana fa kosa rakitra ny tatazana tsirairay avy izany, dia entanina ao anatin'ilay izy hoe hitondra an'izay fony ho fanohanana ny tetikasa. Amin'ny firy ora moa no hanomboka ny fampisehoana, dia amin'ny firy ora eo izany no efa afaka tonga eny an-toerana ny mpijery? Amin'ny 2 ora hoy aho teo, amin'ny 2 ora tolakandro no manomboka ny fampisehoana, fa amin'ny 11 ora dia efa misokatra ny vavahady fa antsika rehetra ho tonga. Inona kosa ary ny fanentanana na ny hafatra tian'i Ramatoa Kely Rabetrena Tiana hanampiana an'izay rehetrarehetra izay, hamaranana ihany koa an'izao resadresakantsika izao? Ie, manentana antsika rehetra ho tonga amin'io fahatelon'ny volana mey io izany ao Antsahamanitra, manomboka amin'ny 2 ora ny fotoanantsika. Hahita fifaliana isika, hiara-hidera ny Tompo isika, hiara haheno an'Andriamanitra indray isika, hampatsiahy antsika ny fitiavany, dia indrindra koa hoe afaka hanohana ny tetikasa fitoriana filazantsara Kick Off Mada isika rehetra. Dia misaotra indrindra anao ary Rabetrena Tiana, dia mirary soa ho anareo ao amin'ny Kick Off Mada. Ie, misaotra Tiana Soa, dia mirary soa anao ihany koa. Manao veloma tompoko. Veloma tompoko. Eny ary.